nahitana toerana zay tsy tonga ny tômôbily naovinonao viny. Atsotsika ihany koa Madagascar hoe hotspot na biodiversité 14 000 espèces Madagascar. Mahery ny zato ny karazana espèces na lémurien eto Madagascar. Ankoatran'izay ihany koa ny vorona, ny sahona dia zavatra ohatr'ireny zany anisan'ny harena amin'ny Madagascar ihany koa. Ny loza mita atao ho an'ny zava-mananaina eto Madagasikara dia ny fa tsy ahina ho lany tamingana, zany hoe ny extinction. Madagasikara zany dia nosy iray ao amin'ny ranomasombe indiana. Ny mponinao zany dia Malagasy. Malagasy dia miisa eo amin'ny 9 tapitrisa eo araka ny fandrotsana farany. Madagascar dia manana foko 20, manana teny paritra samihafa izay anisany mampiavaka amin'ny Madagascar. Welcome to Kew Madagascar Conservation Center. Please come in. Izaho dia raha manana Hélène no anarako. Ny asanay eto Madagasikara moa zany dia tena miatraika betsaka amin'ny resaka ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny zava-maniry. Satria ty asanay ty eo ray ny hoe miaro ny zava-maniry tsy ho lany tamingana, nefa eo koa misy ny asa na hoe tetikasa zay hoentinay mba entina anatsarana ny fiainam-poniny ny fotony izay miankina lehibe tokoa amin'io zava-maniry io. The main threat to biodiversity here is poverty. Is the fact that people basically need to cut down forests or need to exploit grasslands in order to survive. So unless you deal with development and poverty, you're not going to protect the biodiversity. In this part, we can see a fragment of the Ankafbe special reserve. And we can see the fire break around to protect the forest against the annual fire in this area. Here we are working with farmers to improve livestock production while supporting biodiversity. The wonderful thing about grassland and pastures that we can use them to feed zebu, which in turn feeds people better by providing milk and meat. Also supporting grassland biodiversity and preventing fires from damaging forests. Through our work, we've discovered that the most locally common grass, Lutetia simplex, is both ancient to Madagascar and indigenous for zebu. We're working with farmers to improve grazing methods, which means more meat and milk for community. Iaho zany dia mipetraka eto an-drano feno mamboly sady miompy. Fa ny aomby dia agnisan'ny harena aminay Malagasy, indrindra aminay eto an-drano feno koa moa. Satria ny aomby dia entina miasa ary angalana zeziky tanatin'ny tetikasa. Anatin'ny tetikasa dia be dia be ny fiovana. Zava-baovao araka ny teniko teo, zavatra nampianarana anay zany. Indrindra moa fa ny tatsalo dia ilainay misy ny hoe fivoarany le omby, satria raha mivoatra le omby dia mivoatra koa zany ny fambolena. The project aim is to boost the health of people by integrating botanical knowledge, grassland ecology, and also agricultural science and fire management expertise. 90% of our plants and animals have been described to science. However, for the fungi, less than 1% of them have been described to science. I'm Anara Livelihoods, and the first Malagasy fungal taxonomist.
I've been described 14 species now, and right now I'm working on 10 new species to say as I'm describing them, and I'm still working on the microscopical analysis. As the only fungal taxonomist here in Madagascar, there is a big challenge because, first of all, during my PhD project, I estimated, based on the number of plants existing in Madagascar, that there might be 100,000 species of fungi here in Madagascar, and less than 1,000 species have been described to science. So there is a lot of things to do for me. My favorite Malagasy phrase is, there is nothing difficult that diligence can't accomplish. As the first mycologist here in Madagascar, and the only one, I don't have any colleagues Malagasy to discuss about fungi, especially when describing them in the field. And I would really appreciate if I have a Malagasy mycologist as a colleague here in Madagascar to discuss our fungi. You know, fungi play vital roles in our ecosystems, like they do symbiosis with plants. Ary ohatra hoe miavaka koa zany Madagascar amin'ny rafin'ny orchidée io e. Isa zany a dia Landy Ratsovelona miasa ao amin'ny Kew Madagascar mikasika ny fiarovana sy fikarohana mikasika ny orchidée. Misy 520 ny orchidée eto Madagascar. Ny orchidée koa dia anisan'ny mitondra fidiram-bola ho an'ny eto Madagasikara, misarika ny mpizahatany hitsidika amin'ny Madagasikara. Indrisy nefa fa maro amin'ireo orchidée ireo no efa tandinin-domondoza na efa tady ho lany tamingana mihitsy amin'izao fotoana izao noho ny doro-tanety, noho ny fandripahana ny ala, ary koa ny fiovaovan'ny toetr'andro sy ny fangalana azy ireo atsokosoko any amin'ny toerana anindriny. Ndao isika hiara-hiaro ny orchidée fa aretintsika malagasy ireny. Mety maro amintsika mbola tsy mahafantatra tsara ny Kew Madagascar, fa ny Kew Madagascar dia efa niasa taona maro amin'ny fikarohana mikasika ny zavamaniry ary koa ny fiarovana azy ireo, fiarovana ny toerana aniriny ary fiarovana azy koa amin'ny toerana toy ny serre vitrée atao Tsimbazaza ohatr'izao. Madagasikara dia anisan'ny firenena manan-karena indrindra amin'ny fahasamihafan'ny hazo izay manana 3118 espèces izay 93% amin'ireo dia endémique any Madagasikara avokoa ary 63% dia menacé. Noho izay anton'izay zany dia zava-dehibe ny fiarovana ny ala satria maro ny loza mitatao amin'ny ala, ny hazon'ny Madagasikara, miresaka tavy, ny fanombana ala, ny afo isan-karazany. Ny Global Trade Bank dia karazana banque lehibe anankiray zany ao amin'ny départemental Millennium Seed Bank ho fitehirizana ny voana hazo izay tsy fahita firy ampiasain'ny olona betsaka indrindra. Ireo fanamby amin'ny fanangonana voankazo eto Madagasikara marobe. Araka ny fantatritsika dia Madagasikara anisan'ny firenena mahantra. Tafiditra ao anatin'izany ny resaka accessibilité, sarotra ny lalana. Be da be amin'ny site iasan'ny ekipan'ny KMCC misehatra ao anatin'ny fanangonana voa dia any amin'ny toerana zone enclavé daholo ireo site ireo. Izany hoe tsisy tongana tomobile. Dia misy fotoana mandeha tongotra 3 andro, mandeha tongotra 2 andro ny ekipa mandeha mamonjy ny toerana izay anaovana collecte. Ao anatin'izany ihany koa ny resaka insécurité, na aiza eto Madagasikara dia efa tsy misy milamina intsony
mametraka foana zany alohan'ny andehanako mission hoe tsy misy andro tsy misy maditsy amin'ny androny a zany hoe manatena foana fa ho tanterako ny asa zay ataoko sur terrain ho tanterako ny objectifako ary tapaverina somatsara velonaina eto Antananarivo. Rehefa misy équipe tonga avy any amin'ny mission mitondra ny RB-any dia entinao amin'ny drawing room ao amin'ilay trano fanamainana an'ireo zava-maniry avy nalaina tany amin'ny mission dia manamaina an'izay ao. Dia rehefa vita ny fanamainana azy dia manao identification ao amin'ny birao dia ao aorianan'izay entina ny atsimba zaza any amin'ny herbarium mandray ireo herbe izay vita identification taty amin'ny birao mba ho verifiena tsara ny anarany. Ny asako zany dia manangona ireo données avy amin'ireo mpikaroka izay nandeha mission dia manao ny verification rehetra ilaina amin'izany, izany hoe ny anaran'ilay espèce na ilay plante dia ary koa ny localisation point GPS anakan'izy ireo azy Ato amin'ity efitrano ity ny toerana fanaovana numérisation rehefa avy namainina ny herbier dia tonga atao aminay miaraka amin'ny Protecting the biodiversity of Madagascar is a huge but very important task. In Madagascar, there's a consortium of organizations led by Kew who are working in 9 protected areas across Madagascar to try to protect biodiversity by supporting the local populations. This is one of the poorest countries in the world. Conservation has to go hand in hand with development. And that is our role to educate people. Tiako daholo ianao le asa e. Tiako daholo ny asa. Ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana rehefa voary ny manana sakafo ny biby manana afaka maka hazo, afaka maka fanafody anaty ala ny ponina manodidina ny ala dia misy fiantraikany be dia be amin'ny fiainan'ny malagasy sy ny vahiny ihany koa amin'ny fijerena ny dia ohabolana ray manao hoe ny azo tokana tsy mba ala.